Ny ONG Manda moa izany dia fikambanana malagasy mikarakara ankizy mirenireny eny an-dalambe. Ary misy ny tetikasa fanabeazana, misy ny fiofanana arak'asa ary misy ihany koa ny fanohanana ara-tsosialy sy ara-pahasalamana ho an'ireo ankizy ireo ary anisan'izany koa ny fanohanana ny fianakaviany sy ny ray aman-dreniny mba ahafahan'izy ireo afaka mandray an-tanana ny fikarakarana ny zanany rehefa any aoriana. Ary eto dia misy tetikasa izay natao indrindra ho an'ny fianakavian'ireo ankizy sahirana izay karakarainay. Dia ny tetikasa moa dia mitondra ny lohateny hoe fahazavana azo avy amin'ny masoandro. Natao tamin'ny fomba tsotra izy io ary nataonay izany nianaran'ny tanora izay beazina eto amin'ny toerana fiofanana aty Alasora. Ny fiofanan'ny ankizy moa izany, ny tanora zazalahy dia manao rafitra fa anisan'ny fiofanana nataony koa ny manamboatra hazavana azo avy amin'ny masoandro. 12 ny tanora zazalahy miofana ato amin'ity tetikasa Felana aty Alasora ity izany dia izy ireo no nianatra nanamboatra an'io hazavana azo avy amin'ny masoandro io ary nametaka izany koa any amin'ireny fianakaviana sahirana. Mandritry ny telo taona ny fiofanana arak'asa ataon-dry zareo dia izy koa moa izany kilasy mandry ato dia rehefa vita ny fiofanana dia manohana azy ihany koa izay ao amin'ny fitadiavana asa. Ny antony namoronana izy moa izany dia noho ny fahatsapana fa rehefa mandeha mitsidika an'ireny fianakaviana izay ao anatin'ny fahasahiranana ireny dia mahita fa tena maizina ao anatin'ny tokantranony. Ary izay indrindra no nahatonga anay nanana an'ity tetikasa ity mba hanomezana hazavana an-dry zareo. Hita koa moa fa Betsaka izany ny masoandro eto Madagasikara ary azo ampiasaina mihitsy ahafahana mahazo fahasalamana ho an'ny tokantrano tsirairay. Ny ankabeazan'ilay tokantrano moa izany tokantrano trano ivaiva tsy dia tena manaraka ny manara-penitra moa izany ny fitenintsika. Dia tsisy varavarankely an, ohatraohatr'izay izany ny tokantrano misy ireo ankizy karakarainay.